Coucou daholo nareo. Aty am-panaovana ski aho io manao live ka raha maty aho dia hitanareo mivantana eto fa faposaka. Zavatra tsy azo atao zao fa haiko fa ny RER koa tsy maintsy mandeha. Coucou daholo, hitanareo a, ny manao vacances ahako a dia tsisy réseau mihitsiny. Fa sotiko ny masoko fa mandreraka be. Tsisy réseau mihitsy ny aty aminay fa 3G ohatran'ny any ohatran'ireny any Ambatomanga ireny ny réseau aty aminay. Hay! Tsy mety mipetaka akory ity torimaso ity. Coucou ah! Aza gaga nareo raha fotsifotsy be ny molotro a! Fa za zany mieritreritra hoe ty ty crème crème am-bazaha ty zany tena style fotsiny fa tena tsy tataka nitresatresaka be mihitsy ny molotro io taty dia tsy maintsy nividy crème solaire aho, crème solaire na molotra kay samy hafa koa mbola crème solaire ny tarehy sy sy ny crème solaire ny molotra dia tsy maintsy eto aho no mety ho faty. Tsy maty eto aho tsy maty intsony. Coucou daholo. Inona moa teneniko anareo teo? Tsy afaka nanao ininona mihitsy aho satria tsisy connexion dia tsy maintsy miakatra aty an-tendrombohitra aty izay rehefa rehefa te hahita connexion fa aty Ambatomanga any andafy aho zahako dia tsy mahazo connexion mihitsiny. Fa le resa hitako daholo ireny buzz rehetra rehetra ireny a fa tsy tsy afaka na manao vidéo aho nisy fotoana saika hi-poster vidéo aho efa tamin'ny afakomaly angamba no tokony hi-poster-ko ilay izy hatramin'izao ilay izy mbola en téléchargement. Dia dia miandry aloha izany nareo mety hoe rehefa tafody mihitsy aho vao tafana fa 3G ny réseau aty amiko aty. Coucou daholo. Ezaka indry ny manao ski aty à Courchevel zao. Dia dia zay. Fa ho avy e, mbola hanao vidéo e, tsy taitra nareo fa hanao vidéo aho. Fa zao aloha za hiteny anareo fotsiny hoe manao ski aho karaha maty aho amizao dia mba hitanareo mivantana eto. Ny hira fandevenana tonga dia le Andry Rajoelina. Dia le le olona miteny anah io hoe fa maninona le molotra, mitresaka hoa ny molotro, vakivaky be ny molotro dia nitresaka. Dia tena nitresatresaka be lasa ohatran'ireny feno fanaviana ireny, ohatran'ireny olona fa ohatran'ireny olona voan'ny sida ireny. Ie, saika foana iny razokiana. Fa raha nisy sira kely amin'ilay resaka, aleo aloha za hipetraka hitady toerana kely aho hipetrahako a. Dia hiwalawala kely tsika. Hiwalawala kely tsika mahakasika ilay vato sarobidy tany anaty lava-body, lava-bodin'ny mpanao politika. Aleo hitady toerana kely ahafahana mipetraka. Ratsy saina ve za raha hiteny hoe vao mahita anao za dia tonga dia mihomehy? Ie, ratsy saina tena! Misy devoly! Misy devoly tena raha mieritreritra an'izany. Aleo hitady toerana kely dia hipetraka kely dia hanao live kely vetivety tsika alohan'ny alohan'ny hitohizako amin'ny Aleo aloha tapahako dia hitady toerana dia miverina eto aho avy eo.